Tsy mipetraka amin'ny toerana misy azy ny fiarahamonim-pirenena hoy Andriamatora Betsaralita avy amin'ny fiarahamonim-pirenena FFMA na ny fikambanam-be ny fokon'olona mandray andraikitra ho famerenana ny asin'izay fiarahamonim-pirenena izay ary dia nisy ny velan-kevitra narahana ady-hevitra ny karakarainy teo anivon'izay FFMA izay. Ny société civile zao dia ametraka ny société civile tena amin'ny maha société civile azy tokoa. Ny antony tenenana zany dia tsotra. Matetika rehefa misy ny zavatra atao ho atao maro anisa mba maro anisa ny fivoriana dia antsoina société civile hoe mba maro ny participant. Fa rehefa tonga ny fanapahan-kevitra dia hoe décision politique. Any mpanao politique, accord politique. Fa ny société civile tsy mba voateny ao anatin'izay. Raisiny ohatra foana zao tany Ivato isa Ivato, société civile ny betsaka tany. Fa nefa rehefa accord politique. Ho avy ndray ny fitsinjarana ny andraikitra zay misy tokony andraikitra ho an'ny société civile tsy ao anaty na rafitra zay tokony ho an'ny société civile. Ka androany zany zay dia mametraka an'izay hoe tsika société civile raiso ny andraikitra ary ohatra hoe société civile en action. Zay mba tonga hoe fiombonan'ny fokon'olona mandray andraikitra ary ndao hitaky famerenana ifotony ny fahefana zany hoe angataka koa mbola adingana manaraka ny iverenany fifidianana ny fidinany président fokotany ary omena fahefana président fokotany satria izy ny mahalamina ny zavatra rehetra ary président akaiky ny olona fa tsy olona tendrena rehefa olom-boafidy manko izy dia président ny anaran'izay zay zany tiana tongavana androany ka société civile koa zany ametraka hoe zao tokony ministère any société civile resina ohatra mystère de population société civile zany mystère de santé société civile zay mystère de la consommation et du ravitaillement société civile zay mystère de finance satria volam-bahoaka io hetram-bahoaka io tsy tokony any mpanao politique efa lany amporavina politique société civile ny tokony zay satria izy mamatsy ny vola io kitapo-bola mpanjakana zay mety